Ny tena kristianina dia tia an'Andriamanitra. Vavaka fantatry ny maro, indrindra ireo anatin'ny fivavahana jodaisma, ny hoe, Koa tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Izany no didy voalohany takin'Andriamanitra amin'ny olona rehetra. Amin'izao vaninandro sarotra iainantsika izao, dia tsy vitsy no mahatsapa fa ilaina ny mivavaka. Dia manomboka mivavaka avokoa ny maro. Marina izany, Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana rahateo Andriamanitra araka ny voalazany. Ary efa nampanantena ihany koa fa raha miantso Azy isika dia hamaly Izy. Maro araka izany no mitady an'Andriamanitra mba hivahan'ny olana, zanaka maditra, vady mamono, aretina tsy sitram-panafody, fahasahiranana ara-bola, fitadiavana zanaka, fitadiavana vady. Izao anefa, voasoratra hoe raha amin'izao fiainana izao ihany no anantenantsika an'i Kristy dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Fantaro fa ny fitiavana no hampaharitra anao amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra fa tsy ny fitahiana sy ny fahasoavana akory. Ny hoe tia an'Andriamanitra amin'ny fo sy ny saina sy ny hery rehetra dia mametraka Azy ho voalohany eo amin'ny fiainanao. Eo amin'ny lafiny fiainanao rehetra, tiana mihoatra noho ny vady aman-janaka, tiana mihoatra noho ny tena ary indrindra indrindra tiana mihoatra noho ny harena sy ny fananana omeny ihany koa. Izay tia ray na reny mihoatra noho ny fitiavana ahy dia tsy mendrika ho ahy, ary izay tia ny zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra noho ny fitiavana ahy dia tsy mendrika ho ahy. Hoy Jesosy. Tsy ny hoe manantona mpanandro na mpanao fanafody fotsiny ihany akory ny atao hoe manompo sampy fa ireo izay tsy manome ny tena toeran'Andriamanitra voalohany eo amin'ny fiainany fa omeny ny voninahitra na ny asa na ny vola izany. Ny fitiavana azy dia tsy voafetra ny adiny telo monja rehefa alahady na famerenan-kira rehefa sabotsy hariva na ihany koa fanaovana karazam-panompoana etsy sy eroa. Tsy misy maharatsy an'izany fa ny fo dia mila mitempo ho azy 24 ora amin'ny 24 ora, fito andro amin'ny fito andro. Izany hoe ny fiarahana amin'Andriamanitra dia tena fiainana mihitsy. Misaina ny momba an'Andriamanitra mandrakariva ary maniry ny ho eo amin'ny fanatrehany lalandava. Hoy ny voasoratra hoe, Nataon'ny Korahita tahaky ny diera mihanahana maniry ny rano anony no anirian'ny fanahiko Anao, Andriamanitra ô. Mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko, dia Andriamanitra velona, rahoviana no ho tonga aho ka hiseho anatrehan'Andriamanitra? Izany hoe tsy hira fotsiny fa tena fiainana. Mila tia an'Andriamanitra ny tena kristiana ary izany fitiavana izany no hahatonga azy hahajoro tsara, satria ny vola mety ho lany, ny olona mety handao, Ny olana ihany koa mety hivaha, ka rehefa milamina avy eo dia tsy mitohy intsony ny fiarahana amin'Andriamanitra. Hoy Jesosy hoe, Izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia Ahy. Ary Izy nampitaha ny olona izay mitandrina ny didiny ho tahaky ny lehilahy iray izay manorina ny tranony eo ambony vatolampy. Izany no ilazana fa tsy voahozongozona mihitsy ny olona iray rehefa tena tia an'Andriamanitra. Mipetraka amintsika kristiana tsirairay ny fanontaniana hoe tena tia an'Andriamanitra tokoa ve aho? Maro ny mandeha mamonjy fotoam-bavaka, manao adidy, manao tafika masina, fa mety ho fahazarana ihany izany, any ka raha sendra olana na misy mahadiso fanantenana ny mpiara-mivavaka dia tsy te hanao intsony. Ny Fanahy Masina no mampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao anatintsika, ary raha mangataka amin'ny fo tsotra isika dia omeny sady arotsany ao am-po ny fitiavana Azy. Raha tena tia azy ianao dia tsy terena hamaky baiboly fa satria io ny taratasim-pitiavana napetrany ho anao, mahita tsirony ihany koa ianao rehefa mifandray aminy amin'ny alalan'ny vavaka fa tsy lasa tsianjery fotsiny izany. Rehefa tia olona ny olona iray dia manao izay mahafa-po azy, maika moa rehefa tia an'Andriamanitra, sarotra aminao ny hanota, handika ny didiny satria fantatrao fa handratra ny fon'Andriamanitra izany. Eny an-dalana eny dia tsy maintsy misy ny ady sarotra, fitsapana, Ny fizahan-toetra maro samihafa, fa ny fitiavana no mahatonga anao hifikitra. Diso fantatry ny kristiana ilay teny hoe fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa mahasoa izay tia an'Andriamanitra. Tadidio fa ho an'izay tena tia an'Andriamanitra ihany no tanteraka io fa tsy ho an'izay mahay tsianjery azy akory.